Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Niainantsika miaraka amin'ny tantaran'ny lehilahy anankiray izay antsoina hoe Mu'taz. Mu'taz izy anisan'ny hoe tanora, izay hoe tanora tsy nanana tanjona tamin'ny fiainana, tsy nanana objectif tamin'ny fiainana, tsy nanana zavatra ilaina amin'ny fiainana. Fa izy zavatra andaniany fotoana azy zany misoma bôly eo amin'ny lalana, misoma bôly miaraka amin'ny namany, iny foana zany fiainanazy. Mandeha lekôly izy noho ny hoe tsy maintsy mianatra, mandeha lekôly izy. Jusqu'à tà izy nianatra izy, nandeha fianarana fa izy zany tsy hay na hoe ino ma avenir anazy, ino zavatra zay mila ataony lera be mbola tsy nananany zavatra jiaby. Fotoana jiaby lany amin'ny soma bôly. Nahazo ny bac anazy. Dia izy nidika amin'ny faculté de tourisme, dia izy nanahaka faculté de tourisme, izy nianatra izy. Ilay efa nandeha fianarana izy mila hoe karakôry ataoko mahatafita zaho amin'ny fianarana ka, za bakô miala amin'ny fianarana ka aty za bakô mitsakaika asa zay mifandray amin'ilay zavatra nianarako. Io foana zany fiainanazy. Fa ino ma le problème zay nandà zany? Matetika zany antsika zanak'olombelona zany mety possible manana tanjona, manana zavatsy hoe eritreretinao zay mila ataonao fa kanefa avy olo mi-decourager-nao. Olombelona mizaha anakiroa. Misy olo zany lay olo fa manakina izy, mi-decourager izy amin'ny zavatra anakiray anao karaha ty anao tsy tafiboaka anao iny. Na izy mijanona, zay va nalony. Misy olo zany karaha zany izy miaka teneninao amin'ny zavatra anakiray iny na iny zany. Izy ndraiky ah aleony izy tsy manao izy mijanona. Le tapany faharoa amin'ny karazan'ny zanak'olombelona, le anao zany miteny izy matetika amin'ny zavatra anankiray io tsy vahanao tsy tafiboaka aminazy io ka de iny ndraiky zany andesiny hoe tandraka zay tafiboahana amin'ny fiainananazy. Dikan'izany ataony karaha hoe tandraka iboahany amin'ny fiainananazy. Mu'taz, ilay hafanavy izy andra raiky izy niaraka tamin'ny namana, zavany misy namana anankiray zay mikitikitika ordinateur zay hoe mikitikitika ordinateur. Izy nanontany lalin'ny fanahy, ino ma zavatra ataonao ty? Ah nambaran'ny namany hoe zaho nambany manao dessin, manao asa nambany amin'iny amin'ny design, amin'ny design graphique mahakasika fanaovana logo fanaovana iny. Dia izy nijery izy nijery dia liana izy commence nijika aminazy le fitiavana zavatra iny. Nambarany iny za tsy manao zavatra ty fa aty de katako tsara aminakahy. Le efa nataony izy iny dia iny zavatra nandalo koa fa nataony raha jiaby iny bon izy commence hoe na mijery amin'ny internet manara-maso mikaroka ndraiky ny izy commence fa mandany 5 heures à 6 heures de temps par jour zany mijery mahakasika design zany graphique zay. Mianatra izy aminazy io. Jusqu'à temps zany fotoanazy, fotoanazy libre jiaby zany, izy mipetraka amina ordinateur, ray aman-dreny commence fa gaga. Ino ma fotoana zay lanianao amina ordinateur anao io? Ino avenir zay ho azonao aminazy io? Amin'ny fanaovanao design zany, ino avenir zay azonao aminazy? Ndana anao mianatra fa examen efa tsy ho ela anao ipinino hi-passe examen tourisme zany. De ny zavatra nataony, izy presque mandafy tody ke na avy zany ray aman-dreninazy commence nino fa mahakivy izy amin'ny zavatra zay. Voalohany blocage taminazy fa ray aman-dreny isan'andro miteny aminazy hoe anao tsy tafiboaka aminazy io, anao tsy ka iny fa nahakivy izy. Andraiky izy lay mandeha l'école, mandeha mianatra izy, izy na avy amin'ny place fianarany université, nisy mpampianatra zay professeur tamin'ny tourisme, Izay hoe tena malaza. Ilay anah fampiantsina ny tanitany mpianatra na avy aminazy hoe anao Mu'taz ino zavatra izay mila ataonao amin'ny avenir anao. Ilay anao vita fianarana mba Mu'taz za na mba mila lasa design, designer. Dia lasa niny mpampiantsy iny nitokiky, nihomehy, dia olo jiaby mijezy tamin'izany na mba ni-denir izy. Jerevo zany mpampianatra zay nahakivy izy koa avy Fa io le fahakiviana iny tsy nataony hoe ah za basy fa hijanona iny. Vao maika nataony tandrika hoe za tsy maintsy mila tafiboaka. Za mila tafiboaka amin'ny zavatra ataoko. Nandeha izy fahatelo izy, commence mipetraka amin'ny internet, izy commence nahita hoe misy designer zay tena hoe malaza amin'ny tanà, amin'ny place maro samihafa zany, nandefa email aminazy izy hoe email hoe za somary manontany karakôry fampiasana ty logiciel ty. Nazavainy le olo aminazy, nambarany tsy azoko. Nazavainy olo fanindroy, nambarany mbola tsy azoko paintin. Nambarany hoe anao tena olo tsy mahazo olon-draha. Notapahany izy. Izy tamin'io zany, kivy izy. Fa tsy nataony kivy nambany nalainy za tsy mahazo olon-draha. Tena tsy mahay nambany tsy possible. Nalainy tanao le message nalefan'olo taminazy tamin'ny email iny, iny napetakany naboakany impression anao hoe tsy mahazo olon-draha, anao tsy mahay raha. Iny nalainy napetaka ny fond d'écran amin'ny tranon'azy, anilan'ny ordinateur nataony fond d'écran koa amin'ny ordinateur nazy, nambany amizay hoe zaho mahay zavatra ary zaho nambany tsy olo jiaby. Io foana mipodipody matetika. Nianatra izy, nataony fianarana azy. Aleo mila mahefa lay anisy concours tany Espagne, izy anisan'ny 500 meilleurs tamin'ny concours de design tany Espagne ao. Tsy hay izy. Izy nanana tanjona, tsy nataony zany nahakivy izy zany tenen'olo jiaby fa nataony tanjaka. Izy antsika amin'ny volana zao anisan'ny designer malaza maneran-tany, Mortaz. Dikan'izay, k'aza atao zany lay olo miteny anao zavatra anakiray, ataonao mahakivy anao hoe tsy anakaranao zay tanjona zay tokony ataonao. Fa ataova ilay olo manakivy anao, ivoazany ilay olo manakivy anao, ivoazany atao akay tandraka aminao afanao tafita amin'ny zavatra anankiray io. Ka amin'ny manaraka indray, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.